25. Marc Ravalomanana! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka ny fandaharana Akon'ny kandida laharana faha 25 ny tenako amin'ity andro androany ity. Ah! Tena faly aho satria omaly nareo nandefa an'ilay Dada Challenge, tena efa miparitaka be any amin'ny tambajotra Facebook ilay izy, be da be no milaza hanao an'ilay izy dia antsoiny nareo hoe ataovy, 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 ataovy fa partager-nay ary tohananay nareo amin'izany satria asa avy any aminareo ireny dia mifampizara asa eto tsika. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra aloha tonga eto amin'ity fandaharana ity. Be dia be ny manontany amin'ilay hetsika amin'ny sabotsy ho avy izao fa ny zavatra tenenanareo fotsiny an dia miomàna dia mba vonona fa hisy ilay izy an fa ny fotoana sy ny lera mbola tsy tapaka hatreto fa tsy maintsy Alefa aminareo ihany zany fa aza matahotra na ny kely ary fa minoa fotsiny ihany fa vonona tsika amin'ny sabotsy satria be da be ireo hanao hetsika amin'io mety tsy hay hoe carnaval miainga avy aiza miainga avy aiza fa ny zavatra fantatra aloha any dia hisy ny amin'ny sabotsy zao ka mivononoana ary reto fa hisy ny amin'ny sabotsy ya zao tsika dia hanaraka hoe aiza ny kandida amin'izao aloha ny kandida dia any amin'ny faritra atsimon'ny nosy a fa hojerevantsika anie ny sary manaraka eto a Avy any Amboasary, sary avy any Amboasary ilay izy fa oay e! Raha hitanareo ilay hikikan'ilay olona tena hoe hikam-pifaliana ary tena hoe hika tena manambara zavatra be mihitsy, tena hoe zany no tena hoe mazava tsara mihitsy ny tenin'ilay olona. Anisan'ny mahafinaritra ny olona mpanaraka ny kandida laharana faha 25 dia manan-kotenenina tokoa ilay olona, manan-kotenenina satria hita anaty hikika mihitsy ny zavatra tian'zareo ambana, ambara eo anatrehan'ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ka izao an, andao arahantsika izany sary izany, izao dia izao. Ndao ary. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programa! Ambonina ny tanana, soratononina, teboka roa dia midina an-dalana. Mandatro ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava. Tsy maintsy laniantsika ty Ravalo. Ze minday io. Andao hiaraka hifidy f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy. 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy mirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy mirodana mbola hatsangana. Avereno ny marina, avereno Ravalomanana, mandresy eto Amboasary Atsimo, numéro 25 ihany, olon'Andriamanitra isika, mandroso ny Amboasary. Lasa Amboasary, lasa Ravalomanana, lasa Amboasary Ravalomanana mba mitondra ty numéro 25, numéro 25, Ravalomanana, Ravalomanana, tohizo ny lalana, Ravalomanana, tohizo ny lalana, tohizo ny lalana. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, yeah. 25. Iza ny antsika mitoanana? Iza ny antsika mitoanana? Ka firy ary le numéro? Firy ary le numéro? Nanamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no mahavita an'izany. Ka noho ny safidy, mahaiza mitadidy. Fisika fa leo nirana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada. Hafaliana ny anah satria izay miasa aty nahita ny président Ravalomanana mbola matoky anazy zay hatramin'ny farany fa tena izy no tsy maintsy fidinay zay na aty an-tany Amboasary aty ary miasa matoky an-dRavalomanana zay fa izy. mihitsy ny mahavita ny firenena. Zay ny anay. Ataovy tonga any Antananarivo zao hafatra zao. Nareo ve mpanao gazety avy any Antananarivo? Izy mihitsy io. Zany révolution zany miaraka am Ravalomanana ihany. Amboasary tsy omenay. Andry Ravalomanana i Amboasary mandresy. Miaraka am Ravalomanana ihany mandresy. Folo taona tsy natsa vary Ravalomanana ary ahy toa koa inona izao. Manana aby. Tsy misy aby zahay nareo. Kere zahay. Ty andro io ty dia andro manan-tantara ho an'ny eto Amboasary satria eto no ilazako hoe ho ambatsika ny lalana. Manifesto. Ny atao hoe manifesto dia liste na ireo zavatra ifampitaizan'ny tokony dada sy vahoakan'Amboasary. Iny manifesto iny zany a, liste ny fanamby ny fanomezan-toky, ny contrat dada vahoaka. Ahoana no anatanterahana azy? Dia ohatra nataontsika tamin'ilay Madagasikara Action Plan. Aleo zany dia averiko leo a, tsy tanteraka ny fampandrosoana raha tsy misy ny fandriampahalemana. Reny malaso reny, reny olona tanteraka reny tsy maintsy ataontsika dia tsisy intsony. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Tena tsoriko aminareo fa za dia miaraka mijery aminareo an'iny vidéo iny fa ny ampahany ihany ny hitako talohan'ity fandaharana ity fa za dia miara mijery anareo an'iny iny fanadihadiana kely teo iny, ny sary tonga teo iny fa tena za re tena tsy tafihetsika satria raha mahita an'le endrik'le olona mitantara nareo, zao anie zavatra tenenina aminareo ny olona mandainga anie tonga dia fantatra e. Fa hitanao mihitsy le fahamarina tenenin'le olona ary zavatra tsapany le izy. Ho antsika tsy mahazo an'le le fitenim-paritra dia niteneniny hoe tamin'ny andron-dRavalomanana izay nihinana, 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 zay mila mihinana. Ary hitantsika hitantsika tsara mazava tsara. Za miresaka aminareo tena oay tena henoko mihitsy le tsy haiko e, tsy haiko. Zao an, nareo miresaka foana hoe aiza ho aiza ny communication, tsy maheno ininona izay an. Iny vidéo ohatran'ireny, ny sary ohatran'ireny an, zarazarao. Efa mandeha amin'ity fandaharana ity izy an, dia zarazarao ity fandaharana ity. Zay no anjara biriky azontsika tsirairay avy atao. Satria tsy maintsy ny eo am-pelatanantsika ihany no azontsika ampiasaina. Tsika tsy afaka hoe ahoana moa le fiteny hoe mirobaroba raly be. Tsy afaka manao an'izany tsika, tsy fotoanan'izany intsony izao an, fa tsika rehetrarehetra manana téléphone, mampiasa mampiasa ino ty internet an, ho an'izay tsy mampiasa tsy haiko e, zarao alaivo téléchargeo le izy dia ampijerevan'ny olona tsy manana connexion, tsy haiko, zavatra ohatran'izany ny ataontsika fa sary ohatran'ireny an, tsy tsy ho terena ny olona hiteny zavatra ohatran'ireny fa miteny anareo aho fa marina ireny, za mijery azy mahita an'le izy, za an, teneniko teo iny an, zao aho vao mahita an'iny vidéo iny, marina teo hoe ao jerevana kely fa ah tena tsara, tena mifono zavatra be mihitsy ka zay no teneniko anareo hoe zarao, zarao, zarao amin'ny Facebook an, iny émission iny zarao, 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 raha ohatra hitanareo iny vidéo iny any ho any dia zarao, tsy voatery amin'ity émission ity fa raha ohatra nisy nandefa le izy dia zarao, tsy mila hoe tsy maintsy zao na zao na zao, ok, dia izao tsika hanaraka ny sary averintsika kely ny tany avaratra aloha, ny tany amin'ny faritry Sava satria mbola betsaka koa ny tsy nahita an'ilay izy dia ho arahantsika ihany koa ilay izy dia zay ry zareo a, zarao ilay vidéo, zay a azontsika rehetrarehetra atao, zay a, eo fa miverina rehefa avy eo, ça va zao dia zao. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby roapolo. Zay mahafinaritra hafa ihany ny Antalaha. Hafa ihany nareo tantalaha. Tena mahafinaritra faly aho. Tena faly aho tonga eto miaraka aminareo. Jereo tsara iny amin'ny manifesto zany hoe amboarintsika indray ny lalana. Hamerina ny lafiny fitsaboana rehefa miaro ny olona. Tsy miaro fotsiny hoe misy maty izy fa arovana ny tsy fahasalamany. 25. Marc Ravalomanana! Programa ambonin'ny tanana, soratononina, teboka roa dia midina an-dalana. Fandriampahalemana, sakafo. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby roapolo. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programa ambonin'ny tanana, soratononina, teboka roa dia midina an-dalana. Fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany. Tonga eto Sambava hanao fanekena aminareo, tonga eto Sambava hilaza aminareo ireo programan'asa rehetra ho atao ary ho tanterahana amin'ny fomba tena ho hitanareo maso, ho hitanareo fa azo tanterahana tsara ary ho hitanareo fa tsy hitovy amin'izay programan'ny hafa. Ao anatin'io ilay hoe manifesto io, fifanarahana, contrat, fifanekena, ataoko avoaka malagasy. Hampitombo ny fidiram-bola ny tsirairay aby. Dia famorana ny fahazahoana famatsiam-bola, fanamorana ny antoka amin'ny fananan-tany, io ilay atao hoe hypothèque, fampiasana hevitra sy teknolojia vaovao, fampihenana ny tsy fitoviana eo amin'ny fiarahamonina. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby roapolo. Hitanareo ilay olona, ilay olona rehefa mijery ny kandida laharana fahadimy amby roapolo dia tena mihaino ary dia averiko aminareo foana fa tsy misy artiste manaraka ny kandida antsika any fa dia izy irery no lasa any sy ny ekipa kely mpitondra ny hélicoptère sy ny ohatr'izany fa tsisy artiste any. Zany teneniko anareo hoe Henjana, henjana ny candidat-tsika izay tohanantsika. Ka izao zareo an, hitantsika tamin'ilay teo izao misy an'ilay ilay ankizy tamin'ilay vidéo lasa teo ilay ankizy mihira, mahita tononkalo, zavatra ohatran'izany, misy tononkalo koa izao tonga ao fa ho alefako rehefa avy eo fa mbola tsy, alao rehefa avy eo e! Tsisy mahamaika izany. Dia nareo koa, maro aminareo no mamaly an'ilay antso, mandefa hira, mandefa vidéo, voaray anay daholo ireny vidéo ireny fa efa ezahanay alahatra ilay izy hoe Amin'ny andro ohatr'izao alefa ny ohatran'izao a, amin'ny andro ohatr'izao alefa ny ohatran'izao satria efa efa manomboka vraky be izy izao araka ny firesaka hoe vraky be izy izao fa tena efa misy karazany be da be mihitsy a, de misy amin'izy ireny ohatra le tononkalo tonga ao a, feo fotsiny no nalefanareo fa mba hahatsara azy kokoa de tsy maninona alaivo sary mihitsy nareo zany hoe raha manao tononkalo de ataovy vidéo na amin'ny finday ary hoa tsy maninona le izy a, Mba amin'izay hita hoe tena avy any aminareo tokoa ilay izy fa tsy hoe izay tato ihany no nanao hoe tairo rangaha tsika ohatry ny mody hanao tononkalo a! An! Tairo rangaha, tairo rangaha, tsy ohatr'izay ilay izy fa amin'izay mba hita tsara hoe avy any aminareo ilay izy an, dia mba zaraina amin'ny olona rehetrarehetra. Izay an! Dia ataovy milay be, ataovy milay be fa mahafinaritra, na na izay mihaino an'ilay izy ary tena hoe. Oay! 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 Hay tena misy be da be mihitsy ny olona mana-talenta ary le izy tena talenta raha henoina ny tonony sy ohatr'izany dia tena manohana 100% ny kandida tohanantsika laharana faha-25 Marc Ravalomanana. Ya, zao tsika dia hanaraka indray sary avy any Doany, Doany, Doany. Zao an, avy any Doany. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby roapolo. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme ambonin'ny tanana, soratononina. Tena faly aho tonga aty aminareo. Tena isolé tanteraka nareo ny tonga an'olona a! Raharaha. Tena jereo ireto vahoaka maro be. Voalohany indrindra aloha, misaotra an'Andriamanitra fa dia tonga aty aminareo mamangy anareo aty izay aho na dia tsy afaky ny tômôbila sy tonga ny ny fiara ary aty mba anisan'ireo hélicoptère ireo nitondra anay nankaty namangy anareo ka dia misaotra betsaka anareo ihany koa tonga maro toy izao. Monsieur le Président, Doany dia tany mamokatra, ato ihany ny tegna tany be kafe satria misy micro climat izy ty, lasa mafana ndray ato. Ato koa misy la vanille nefa dia tsisy arabe tsy azon'ny tomobile, ny tomobile nisy taty dia demonter-gny aloha zay vao remonter-gny tonga aty, zay ny zavatra misy. Ato amin'ity tany misy zahay ity ato. 28 fois dia efa tafiboaka ny bassin d'Andapa. Ary le lalana taloha zany dia agnatin'ny réserve fa misy lalana mbola hatoron'ny technician anao amin'ny andro handraisanao azy mety ampandalovagna le lalana. Ka mangataka zahay Monsieur le Président ho atao am farany ambony zavatra ny lalana. Ato amin'ity douane ity fa enclavé ny tanindrazanay. Tsy rariny, tsy mendrika ho anareo marina. Enao président, 6000 francs zany kapoakam-bary aty nefa tanimbary ngeza be hitanao à 28 28 kilomètres. Zay e! Azafady ho anareo marina fa tena tsy fidiny anareo io. Tena adinon'ny mpitondra mihitsy anareo. Mba tsy raha tsy mendrika vahoaka ny eto adoany zao mahazo azy zao de miaina ao anatin'izy rehetra fotsiny izy. Manoa an'izany teny zay tena emotionnel izany aho manome emotion na manome fihetseham-po aminareo aho satria mbola tsy nahita ohatran'ity aho tamin'izay. Betsaka be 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 tena mitoka-monina mahita le teny mihoatra miakatra avo be mihitsy zay. Hainareo va ty? Tsy izany an atao hoe manifesto. Dia ato anatin'ity daholo an programa lasan'i Dada rehetra io. Folo ny isany. Dia ny zavatra ataoko voalohany indrindra ato milaza hoe fanomezan-toky ny filoha Marc Ravalomanana kandida laharana faha-25 dia hoe Amboary ny lalana aty aminay. Amboary indray ny lalana. Ho amboarina ny lalana. Tsisy resaka azoko atao aminareo. Tsisy fampandrosoana azoko ampanantenana aminareo. Tsisy fandriampahalemana ho vita, misy, raha tsy vita ny lalana. Zay aloha dia tena izay ny resaka. Ahoana ny hampandrosoana tanàna tsisy lalana? Fa dia manome toky anareo aho, hanamparako ny fahaizako, ny fahakinjako, ny fitiavako anareo ty zavatra ty. Maro ny tia ahy eto. Ary antsoina hoe ma misy microclimat aty aminareo aty. Nareo tena manana fanantenana. Jereo mbola tanora be daholo. Amoronana asa nareo fa aza matahotra marina. Aiza moa ty efa vava ity. Any dada zany. Dada mpanorina, mpanangana fa tsy mba mpandrava zany izy, tsy mba mpandoro zany izy. Dia dia manome fanantenana. Programa, ambonin'ny tanana, soratononina, teboka roa dia midina an-dalana. Mamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahana. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. Eto aloha tiako hamafisina hoe doany anaran-tanàna ilay doany any avaratra any fa tsy hoe doany araky ny eritreritrareo akory a! Doany anaran-tanàna. Maro amintsika ny tsy mahalala an'izany toerana izany ary ny kandida laharana faha 25 anisan'ny kandida tia manantona ny olona ary izy tsy miantso hoe avia fa izy mihitsy no manantona dia rehefa eo dia vory daholo ny olona. Mila fantarintsika fa Tsy misy artiste ireny ireny fitsidihana ireny a, nefa mahavory olona ohatran'ireny a, ary mila fantarintsika araka le tenin'le ranamana teo nandray micro a, hoe tsisy lalana mankany amin'io toerana io, tsisy arabe, tsisy arabe, tsisy tsisy goudron, tsy afa, zany hoe isolé le toerana, zany hoe voa- voadidina tsy, raha olona hoe andeha hoe hanao vacances aiza tsika e, andao any à Doany, hum tsy de mino loatra aloha hoe ah andeha hanao vacances aiza tsika zareo, ndao rangaha any à Doany a, satria mihidy le toerana. Dia mila fantarintsika hoe mahavory olona ohatran'ireny an, efa tena henjana vao mahavory olona ohatran'ireny satria vitsy ny mponina ao an, nefany an jerevantsika ilay olona. Izay no teneniko hoe ny candidat-ntsika dia manantona ny olona dia rehefa tonga ny candidat dia raisin'ny olona. Izany hoe fitia mifamaly, miasa miaraka, izay ny fahombiazana araka ny fiteny. Eto an dia andefa an'ilay tononkalo noresahako teo. Feo fotsiny no nalefanareo dia norakofanay sary nisy tato aminay fa amin'ny manaraka dia ataovy vidéo mihitsy ilay izy amin'izay mba hitanay ianareo e, amin'izay tsika mifankahita, mifankafantatra dia izay averiko foana zarao, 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 ataovy partage, share, share, share ao amin'ny facebook ilay izy satria izay ihany ny ahafahan'ny olona mahita an'izay ireny ireny sary ireny, za anie miteny aminareo fa ireny sary ireny an avy any douane izany hoe tokony tsy ho hita ireny an fa noho ny teknolojia ananantsika amin'izao fotoana izao an dia innovation moa araka ny fitenin'ny candidat antsika anisan'ny aroboroboana ilay izy an dia anjarantsika ny manomboka an'izany amin'izao fa andao ho arahantsika ilay tononkalo an Dia amin'izay koa ny manaraka mety mahita hoe hay ohatr'izay no tenenin'ilay ilay olona. Dia ny anaran'ilay olona aloha aleo ho tononiko eto satria tena fisaorana satria mampihetsi-po tokoa ny zavatra, fohy ilay izy an, fa mifono zavatra be. Dia Ambinintsoa Rasamoelina nandefa azy an, dia andao anie harahantsika izany tononkalo izany e. Poésie moa ny fiteniny azy. Ilay tononkalo dia hoy izy hoe poésie no nalefako fa tsy tononkalo. Izany hoe miaraka amin'ilay fomba fiteny, miaraka amin'ilay aingam-panahy. Ah, andao arahantsika fa lasa be resaka indray aho. Fanantenana. Sivy taona lasa izay, sivy taona no niainanay. Tanaty tontolo hafahafa ihany, tanaty fiainana feno tomany. Sivy taona feno fery. Sivy taona tanatin'ny tery. Mafy e, fa tsy afa-nanoatra. Nangina sy niaritra tsy afa-nitroatra. Sivy taona aty aoriana, rehefa avy nangingina, dia toa re fa tonga indray ilay nandrandraina hatrizay. Io ianao ry Dada, vonona hanao asa mahagaga. Faly, faly an izahay manontolo. Hanohana ny laharana 25. Hanohana tsy misy fepetra, izany no atao tarigetra. Ny mitondra am-bavaka koa tsy hadino, ary isika rehetra mila mino, fa toa raika avao mahazo manantena anao. F'izahay Malagasy tsy vaky volo, handrotsaka ny laharana 25. Ka iza ary no ho tohanana? Ny kandida Marc Ravalomanana. Zay le atao hoe kanto satria henonareo le izy an, zay no teneniko anareo foana hoe izahay de tena miezaka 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 maka zavatra avy any aminareo fa raha vao tsy zarainareo le izy an de namany tsy misy ihany ka zay no teneniko foana averiko hoe zarao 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 otran'le maly zao le Le dada challenge iny a, de efa be da be ny manao azy any hoe anao zay e, izay avariva e, afaka manao de zay moa efa sasatra efa tsy sasatra zay mamaly hoe ataovy ataovy de zarao alefaso aty aminay a fa ho alefa daholo zany a, de indrindra fa ao am facebook a de alefaso a de partageo a zavatra ohatran'izany, de raha tsikaritrintsika tamle dada challenge omaly iny zao a de le hira le hira le hira le hira amzao mantsy eo ny hoe hira faneva faharoa ve fa hira faneva map deux le izy an, de iny le izy, de be da be ny olona miteny hoe ka zahay tsy mahay an'le tonony le izy fa mbola tsy zatra ny feo anay, de avy any aminareo ihany, zay ne le mahagaga e, avy any aminareo ihany an ity vidéo ity an, nanao montage de rehefa nijery zay de hoe oay tsy montage tsika ve io, tsy montage avy ato le izy fa montage avy any aminareo satria ny sary nampiasainy tena sary tena manaraky ny toetr'andro amin'ity amin'ity propagande ity mihitsy no nampiasain-zareo an, Dia avy any amin-dry Mandroso Randria sy Andy Andry Andry no nandefa an'ilay izy dia izao an, ao anatin'ilay hira Misy an'le le sous-titrage eo ambany mba ahafahantsika manaraka an'le tonony, amin'izay tsika tsy very intsony de rehefa mandefa an'le Dada Challenge de araho le hira de alefa, tsy mila ataonareo lava be le izy fa eo amin'ny iray minitra mahery kely eo fotsiny de efa ampy ampy anentana antsika amin'ny manodidina rehetra rehetra. Zay a, andao ary ho arahantsika izay clip izay eo. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme ambonin'ny tanana, soratononina, teboka roa midina an-dalana. Lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy mirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah, yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, yeah. 25. Marc Ravalomanana. Iza ny antsika mitoanana? Marc Ravalomanana. Iza ny antsika mitoanana? Marc Ravalomanana. Ka firy ary le numéro? 25. Firy ary le numéro? 25. Nanamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no mahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika fa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah, yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, yeah. 25. Marc Ravalomanana. Volagna amin'ny babanao, ndraiky volagna amin'ny endrinao, 25 toanana, Marc Ravalomanana. Ka aleo tsika hifidy drako, any Anfanadidy. Anao ma tsy le fahantrana mangataka fo tsy mavidy e. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah, yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, yeah. 25. Marc Ravalomanana. Miara-miasa, miasa tsara, miasa mafy. Miara-miasa, Marc Ravalomanana. miara-miasa, miasa tsara, miasa mafy. Miara-miasa, Marc Ravalomanana. Hitantsika amin'ireny, nareo no nanao an'ireny sous-titrage ireny fa tsy izahay avy aty, fa izahay dia mizara fotsiny. Tapitra ny fandaharantsika amin'ny androany a, izay ampahatsiahivina vetivetika fotsiny ilay amin'ny sabotsy a, efa mivonona daholo isika rehetrarehetra. Ilay manontany hoe aiza ny t-shirt, aiza ny t-shirt? Efa nisy fanadihadiana natao a, afaka manamboatra t-shirt tsika raha mbola tsisy t-shirt. Aza hoe raha vao tsisy t-shirt nareo dia tsy handeha. Manaova ambonin'akanjo fotsifotsy fotsiny a, mba hiaraka amin'ny rehetrarehetra fotsiny fa aza aza hoe miandry t-shirt. Ohatr'izany zao misy namana avy any Fenoarivo hanao hetsika amin'ny sabotsy dia hoe aiza no misy an'ilay hira faneva, aiza no misy an'lana. Misy youtube, misy facebook a, telechargeo dia alefao. Aza miandry fotsiny tsika hoe iny hisy hanatitra an'ilay hira any aminareo satria miasa tsara. Miasa miaraka isika amin'izao. Zao zareo a, tapitra ny fandaharana androany a, rahampitso isika mahita sary vaovao a, mahita mety mahita challenge vaovao, tononkalo vaovao fa amin'ny androany aloha tapitra, mbola hisy fandaharana rehefa avy eo a, dia arao aza misaraka amin'ny mbs a, zay a, zay, zay, bye bye. Veloma ô, 25, 25, 25. 25.